Anao e. Mangingila sa zapady. Zalahy ny baoly iny. Oh, aza fangelingeligny rangah. Oh, calme, calme. Oh, oh, calme, calme, calme aloha, calme, calme. Oh, ino nga lesson ty? Fona, fona aloha sambory. Raso aloha fa hiresaka aloha tsika. Petraha mihitsy aloha ilesany. Petraha alongany. Petraha alongany ilesany fa hiresaka tsika. Petraha alongany ilesany. Andraso aty amizay ilesany. Ino amizay nde ino nge ahitaka? Ino nge ahitaka eo? Nga mandondogna e midolaka eo e. Miteny tsiraikaraika moka ile. Lesany rô karaha an'io e. Janogna alongany. Izy zany tsy tonga de fandrangitra ilesany fa fampiresaka alongany fa tsy tonga de fandrambodramo karaha io, tonga de combat karaha io. Oh, misy raha atao lesany tsy norme e. Alamigna tsika le resaka. Hoe maresaka be akato, sao de tokony hisaka kely lesany. Tokony ahitagna vahaolagna zao zany. Revô ohatra mikisakisaka raika, mety tsy de regny reo loatra akato hoa raha araiky akato ndraiky anie tsy tokony maresaka be. Azon'ny lesany. Sa ahoana ozy lesany? De ahoana zany solution antsika amin'izany? Zany zany ngiady terre zay kisaka. Ikisaka lesany. Bon, ny neraka ataony ambanimbany feonay de tegna raha izy. Norme lesany. Asio mihitsy aloha manao revô d'accord amin'ny raha zay lesany. Tiodona alongany. Oh, averegny raha ty. Bon lesany. Lasa tsika. Oh, calme, calme, calme zany. Calme zany. Oh, andraso aloha. Oh, atso président zany, atso président. Oh, calme aloha. Oh, ka tegna ino le zany zay? Président, président, misy miady ary. Aska. Oh, andraso aloha, andraso, andraso. Oh, calme aloha, calme aloha zany zay. Oh, andraso aloha, andraso, andraso. Andraso. Eh, ino ty zalahy e? Oh, téléphone zany zay. Rehefa midola de midola milamigna e. Tsy vahaolana miady io. Ya fahalamino. Raha misy marary. Allô? 147. Maventy mahazo madiniky, madiniky mahazo Ok, maventy. ok. Tsy fair play. Zay, zay. Ao. Kidikidy. Zay milamigna e. Tsy tranquille e. Manana andraikitra lehibe ny tanora raha ny amin'izay resaka consolidation de la paix izay, indrindra indrindra ho an'ny jeune eto anivon'ny distrikan'i Toamasina voalohany. Zavatra ataon'ireo tanora moa izany manoloana an'izay consolidation de la paix izay dia misy ireo vondrona tanora izay efa nahazo fiofanana mifanandrify amin'izay consolidation de la paix izay, ka ireo tanora ireo indray dia mampita amin'ireo tanora namany anivon'ny fiarahamonina, mizara an'ilay traikefa izay azon'izy ireo mba hampisy an'ilay filaminana, mba ho lavitry ny disadisa tokoa ny fiarahamonina izay misy an'ireo tanora ireo. Raha sendra ka mahita trangana herisetra isika eny anivon'ny fiarahamonina izay misy antsika eny, dia zavatra ataontsika voalohany, manantona chef fokontany eo amin'ilay toerana nahitantsika trangana herisetra. Dia faharoa manarak'izay ihany koa, azontsika atao ihany koa ny miantso ilay ligne verte 147, izay marihina fa maimaimpoana moa io ligne verte 147 io, dia afaka antsointsika ihany koa. Ny hafatra ho antsika tanora dia miainga amiko, miainga avy aminao ny ahafahantsika miaina lavitra an'izany disadisa izany. Ka noho izany manomboka izao dia mahasahy mandray andraikitra, mahasahy ihany koa mitoroka raha sendra ka mahita trangana tsy fandriampahalemana ianao eny anivon'ny fiarahamonina izay misy anao.